Vaovao mahakasika ny fifidianana izay hatrany ny 19 novambra 2023 manatanterahana ny fifidianana filoham-pirenena fiodinana voalohany ary nambara ny vao miara-mahaleotena misana ny fifidianana dia efa mipetrapetraka avokoa ny fiomanana ara-teknika amin'izao sivy andro mialohany latsabato izao. Volaravo avy sy Mamy Rasamoely. Miroso ny fiomanana amin'ny fifidianana filoham-pirenena izay ho tanterahana amin'ny 19 ny volana novambra 2023 sivy andro mialohan'ny latsabato efa mipetrapetraka ny fiomanana ara-teknika araka nambarany teo anivony vao miara-mahaleotena misana ny fifidianana CENI. 20% ny fitaovana ilaina amin'ny fifidianana toy ny bulletin tokana misy ny sarin'ny kandidat 70 ny PV ary ny pitsopitsony rehetra amin'ny fifidianana dia voatsinjara eny anivon'ny distrika 50% hoy ny komisera misana ny fifidianana Jean-Michel Ravalter. Amin'ny akapobeny dia raha iresakitsika hoe fitaovana eto no manana an'izany dia efa lasa any amin'ny distrika daholo any amin'ny faritra distrika ary antsika amin'ny teny izao dia azo lazaina hoe ny 20% zany efa presque tonga any amin'ny distrika ny fitaovana rehetra ary amin'izao koa izany dia efa hiditra amin'ny fiofanana ireo mpikambana anaty biraom-pifidianana izany izao any eny anivon'ny CED ny aty amin'ny CENI FOBE moa izany izay efa fantatsika fa tsy mitsahatra no mifandray amin'ireo ekipa rehetra ny ratsa mangaikany amin'ny faritra sy ny distrika izay. 0% ny karam-pifidianana dia efa voazara amin'ny mpividy avokoa. Raha antsika amin'ny teny izao izany efa manodidina ny any amin'ny 0% mikaratra efa voazara fa ny lazana ny hoe mbola misy ambiny tsy voazara dia ireny ilay hoe karatra izay misy ireo mifindramonina dia tsy fantatra hoe lasaizy izy izany amin'izao dia koa moa ilay maty izany hoe io maty tsy hoe akory ilay maty talohany tamin'ny fotoanandro mbola tsy nisy ty fanavaozana tanteraka fa tao anatiny fanavaozana tanteraka lay izy tsy mifidy dia izay ilay hoe maha-olombelona ny aina tsy mifametra dia maty ireny olona ireny fianakaviany moa tsy nanambara ofisialy tany tamin'ny fotoana nanaovantsika le fa fanamarinana any amin'ny fokontany hoe sao misy diso sao misy maty dia tsy nanao an'izay moa izany ireny dia any amin'ny fokontany daolo moa ireny dia ireny angamba sisa zao ny azo lazainy hoe napitsopitsona tavelany amin'ireny fokontany ireny fa 0% aloha izany dia afaka lazaina fa efa voazara eran'ny Madagasikara ny karam-pifidianana. Tsy tokony misy ny mampiahiany olom-pirenena amin'ny fiomanana amin'ny fifidianana amin'ny 19 ny volana novambra 2023 hoy ny CENI. Tsy tokony anana ahiantsika izany amin'ny fanatanterahana ny fifidianana amin'ny 19 novambra apetrakay foana fa ny CENI dia mipetraka amin'ny fahaleovantenana. Tsy tokony izy izany tokony ampiahiany olom-pirenena fa kosa anjarantsika kosa izany olom-pirenena rehetra no tompona andraikitra amin'ny fahafahantsika mantanteraka izay fifidianana izay ary eo ny anentanana foana hoe CENI dia misokatra ho an'ny rehetra foana na vankolafy izy izy na ankolafy izy dia samy manana ny andraiky moa io ny anjaranay dia mantanteraka n'izay voalaza ny lalàna ny fanandrify aminay foana dia tanterahnay arak'izay ny asa rehetra miandraiky mifanandrify aminay. Momba ny fanaramaso ny fifidianana akoatr'ireo mpanaramaso avy eto an-toerana dia efa manomboka tonga ihany koa eto Madagasikara ireo avy any ivelany.